Ho fanatsarana ny asa eo anivon'ny ministeran'ny ady tanto sy ny fanaparam-pahefana no tolorana fiara ity ministera ity ary tsy diso anjara tamin'izany ny lehiben'ny distrika eto amin'ny faritra Analamanga. Nahazo fiarakodia miisa 20 avy amin'ny filoham-panjakana ny ministeran'ny ady tany sy ny fanaparam-pahefana ka ny enina tamin'ireo fiarakodia ireo dia nozaraina tamin'ny lehiben'ny distrikta enina eto Andrenivohitra. Androany no nitanterahana izany fizarana izany tamin'ny fomba ofisialy tetsy anivon'ny ministeran'ny ady tany. Ny fitaovana ho hiatrany ny ministra dia entina indrindra hanamafisana ny asa sy ny asan'ny fitondram-panjakana ho an'ireo mpanatanteraka izany. Ilay izy aloha zao araka ny teneniko teo karazana symbolique zany zavatra atao androany ary isorana sady filoham-pirenena na tsapa araka ny teneniko teo mahazava-dehibe zany hoe soloana tena ny fanjakana eo anivon'ny distrika tsirairay avy ary fantatra fa raha ny fiarana 20 zay nomeny filoham-pirenena mbola tsy ampy zany fa iny mbola santatra ambavarany fa ny tiako tenenina maninona moa Antananarivo renivohitra ny santarana azy fantatsika fa renivohitra Madagasikara Antananarivo renivohitra fantatsika koa ny fanamby zay tiany fitondram-panjakana apetraka zany amin'ny fampandrosoana tiany renivohitry ny Madagasikara ity ary zay no nahatonga anay tonga dia tsy niambahamba nanosokevitra ny hoe nanomezana nreto izy mianada zany nreto fiara reto. Ny zavatra faharoa tiako tenenina zany dia zao angamba ny tena zava-dehibe araka ny teneniko teo hoe efa mivadika ny pejy veriben'ny filoham-pirenena foana izany mivadika ny pejy miditra ao anatin'ny hoe fanjakana tandalana atsika zao efa misy ny fitondram-panjakana mipetraka filoham-pirenena ny androm-panjakana toy ny solombavam-bahoaka ary io moa zany senity zany amin'ny zoma ametraka ny tety andro ihany koa mety ametrahana ny élection communale koa zany mbola tsy fantatra fa iny miankina aminy fa ny tiako tenena amin'izay fotoana zay zany hoe efa ao anatin'ny zavatra ara-dalàna amin'izay tsika zao ka zay atao amin'ny ministerina tany fizarapahefana zany mba te ametraka izay fitsipy-dalao zay zany. Efa misy moa ny politika izay ho apetraky ny ministera mahakasika indrindra ny fikatsahana ny fandriam-pahalemana araka ny nambaratry ny ministra trany. Ary ho hitanareo miandalina moa zany fa isy politika zay ho apetraky ny ministera zany amin'izany hoe ahoana zany stratégie nationale en matière de sécurité zany ankoatra ny zavatra hafa izay efa voalaza ao anatin'le lalàna voalanina tary amin'ny anteny meratra teo moa zany hoe satria nomena andanja misimisy kokoa zany manomboka hatreto ireo solon-tena-panjakana eo anivon'ny distrika eo anivon'ny faritra ary eo anivon'ny faritany noho zay antony zay niteneniko teo. Nanditra terin'ny ministra trany ihany koa fa omena lanja misimisy kokoa manomboka izao ireo solon-tena-panjakana samihafa eny anivon'ny distrika, faritra ary koa ny faritany satria izy ireny no andro iankinan'ny fanatanterahany asa-panjakana ihany koa.